Ry havana malala, mbola misaotra anao zahay satria mbola afaka miaraka miombom-po, mivavaka, mitady ny fanatrehan'ny Ray isika eto amin'ity fandaharana ity, koa dia manasa anao ara hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Ray malalo, saotra no atolotray Anao satria mendrika Anao loatra izany. Ankehitriny zahay dia manatona Anao, mitalaho Aminao amin'ny alalan'izao vavaka izao. Koa mihainoa Ianao Jehovah o, mamalia Ianao Jesosy o, satria mangetaheta fatratra an'izany valim-bavaka izany izahay. Ankehitriny ara dia mitalaho ihany koa izahay ny hamelanao ny tsy fahamendrehanay rehetra tamin'ny lasa. Mino izahay fa ho valianao amin'ny fomba manokana izany. Amin'ity androany ity, Ray malala o, dia mivavaka manokana izahay ho an'ireo zaza kamboty rehetra, izay tezaina ihany koa eny amin'ireny toerana manokana miahy azy ireny. Tompo malala o, mitalaho aminao izahay, jereo ireny madinikao ireny. Te hisaotra anao izahay satria Nomenao ireny karazana fikambanana na olona manolo-tena am-pitiavana sy amin-tsitrapo am-panetren-tena ireny mba hijery sy hikarakara azy ireo manokana mba hahazahoan'izy ireo migoka ny tombontsoa sy ny zo tokony ho azy. Mitaiza sy mikolokolo Manabe azy ireo. Tompo malala o, jereo manokana ireo kamboty ireo. Hitombo fahendrena, hitombo fahalalana, ary indrindra indrindra, hitombo amin'ny fitiavana sy ny fahatahorana Anao Jesosy. Ray Masina o, mangataka Anao aho mba ho zaza sy ho tanora hitombo amin'ny fahalalana tsara anie ireo kamboty ireo. Aza avelanao hametra azy ny toe-javatra izay atrehiny, fa aoka kosa izy ireo hanana herim-po, hanana herin-tsaina. Hanana herim-panahy fa eo Ianao mitantana azy ireo. Koa mitalaho izahay Tompo ô, ireny madinikao ireny anie dia hitomboka ho amin'ny fahalehibiazana tsara indrindra dia ny fahatahorana Anao sy ny fametrahana ny fiainany eo Aminao. Tahio izy ireo amin'ny fianarany. Tahio izy ireo mba handeha amin'ny lalam-piainana tsara mandrakariva. Ary indrindra indrindra Jesosy ô, ireo mpikarakara dia ho ambininao amin'ny zava-tsoa rehetra. Hitombo fitiavana. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy ô, no anononana izany vavaka izany. Misaotra Ray ô. Amen.